3X manolotra anao ny vaovao. Talata fadimy volana aprily taona 2024 akafaliana tranoray topolasy topovavy no iantranonao tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao. Atolotra anao ary ny arahaba ary asainam-panajany sika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Lafin'ny fiainana andavanandro ny mponina no tsika manomboka ny fotoana amin'izao ariva izao iresaka vidim-piainantsika mandritra ny minitra vitsivitsy ho fanamavianana ny vidangan'ny vidim-piainana dia namoaka ny lisitseo entana nasina famerana ny vidiny ny teo anivon'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana rehefa avy ny fandinika tamin'ireo mpanafatretana sy ireo mpamokady. Tondra ny andinindin'izay ny namana Jemimara Daniel sy Mami Rasamboely. Entana ilaina andavanandro misy 5 miampy ny gazy no isan'ny voakasika ilay noferana ny vidiny farany ambony entina itsinjovana ny vahoaka amin'izao fitanga ny vidim-piainana izao. Ao anatin'izany ny menaka izay mizara 3 707 ariary ny litatra ho an'ny menaka mandry amin'ny bidon 20 litatra, 107 ariary ny litatra ho an'ny menaka soja ary 507 ariary ny 1 litatra amin'ny menaka amin'ny soja ao anaty tavoahangy. Ho an'ny siramamy eto atoerana dia 703 ariary ny kilao ny avy any Namaki, raha toka 903 ariary kosa ny avy ao Ambilobe. Noferana ho 903 kosa ny vidin'ny siramamy nafarana avy any ivelany. Voakasika ity famerana ity ihany koa ny vidina lafarinina vokarina ento atoerana sy nafarana avy any ivelany izay 903 ariary ny kilao, 202 ariary kosa ny kilao any vary nafarana avy any ivelany, 703 alina kosa ny lasakany simenitra ary tazomina ho 404 ariary ny gazy 4 kilao, 707 ariary ny 7 kilao ary 502 ariary kosa ny 12 kilao. Iarovana ny mpanjifa no antony anatanterahana izao famerana ny vidin'entana izao ary ihany koa mba tsy hamonona antoka ireo mpivarotra sy mpandrarà raha ny nambaran'ny ministra ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana. Ny araka lazaiko teo aloha ny fampiarana amin'ity famerana ny vidin'entana sy ny famerana ny tombony farany ambony alain'ny mpanjara, ny mpangady sy ny mpanafatra ity dia 3 volana. Hojerentsika zany fa azo avozana 3 volana satria ny lalàna antsika dia mametra azy ho 9 volana. Raizany. Ary amin'izao fotoana izao araka ny lazaiko teo dia ny vahaolana faran'ny aingana indrindra dia ny famporisiantsika ny tatsaha, ny mponina amokatra amboly satria zay ny tena afahantsika miatrika ny fiovaovan'ny vidin'entana manerana an'izao tontolo izao. Mila ampiroboroboana ihany koa ny indostria amin'ny alalan'ny fanodinana ireo entana ento pirenena dia ny hoe odofo isaky ny tanàntsika dia ametraka any ambato finandrahana razaiko anareo manandriny any Ambongilava. Efa miresaka amin'ny gouverneur Ambongilava zao, miresaka amin'ny coopérative any fa dia apetraka any koa ny orinasa manana anankiray tsika eo amin'ny ministera orinasa anankiray alefa ho an'ireo coopérative ireo any Ambongilava amokaratsika ino izy teo menaka vita amin'ny voanjo. Zany rehetrarehetra zany entina ialana amin'ity le resaka monopole ity satria rehefa mamokatra nisy tanàna dia mahazo matokotsika fa amin'izay fotoana izay tsy hanafatra menaka intsontsika ary tsy ison'ny monopole. Zany aloha tsy androanindroany araka ny lazaiko teo fa asa mbola makadiry eto amin'ny tany lazantsika zany ary hoezahana araka ny lazaiko zao ohatra ny siramamy mahazo matoky ianareo fa amin'ny volana ity volana ity na amin'ny volana ambony misy usine anankiroa zany iodina eto amin'ny tany lazantsika momba ny siramamy. Amin'ity taona ity ihany koa dia efa iodina sy amokatra ireo orinasa malagasy amokatra siramamy. Mbola hijanonao amin'izay resaka zavatra ilaina andavanandro izay ihany isika nanamafy ireo mpivarotra madinika fa midangana tokoa ny vidin'ireo entana ilaina andavanandro. Vokatry ny fiakaran'ny vidin'ny entana akana azy any amin'ny mpamongady no anton'izany nitondran'izy ireo fanazavana ihany koa mikasika ny fampiarana ilay famerana ny vidin'ny entana izay navoaka ny ministeran'ny varotra sy ny indostria. Fanadihadiana mbola irahantsika hatrany amin'ny namana Jemimara Daniel sy Mami Rasamboely.
ny menaka siramamy savony isan'ireo entana tena nahitana fiakarany vidiny raha nambaran'ireo mpivarotra dia tsy namontana. Vidiny entana nge iny miakatra kely foana. Misy fiakarany kely foana zany vidiny entana isako maka entana zany. Vidiny entana karazana entana ohatrany ahoana zay tena ahitana siramamy menaka. Ireo zany tena entana savony. Zay no tena miakatra be. Dia mety miakatra firy eo zany ohatrina zao zany amin'izao. Raha prix menaka zao ne moa tsy manao menaka bidon satria niakatra iny menaka bidon niakatra be dia mbola tsy naka. Fa raha le quantité zao eo amin'ny 200 mahery kely isako miakatra misy fiakarany zany dia ohatrohatry zay foana isako menaka. Savony tsy naka mihitsy aloha teto fa dia izay eo fotsiny namidimidy ka fa voatiny endro zare fotsiny prix dia mbola tsy sahan'ny olona le izy mampalahelo le olona mivarotra lafo be. Andeha savony eto toerana sa savony afarana daholo le amidinareo? Iriko rima tsy haiko hita amintsika ireny savony hita amintsika daholo no tena marina. Manao nefa zao efa ny mpanjifa amin'izao manao na inona tena hoe vidiny manao ny fetanareo anazy mihena sa mihena be tena mihena ny entana alain'ny olona amin'izao sady ohatrany tena enaina daholo le olona amin'ilay vidiny entana zany na ianao raha mangoraka nefa tsy afaka ny anao inona koa mamaty anto. Dia mahafantatrareo koa ve fa misy ny famerana ny vidin'ireo entana tininaina ao anatin'izay savony menaka siramamy. Tena fantatra zany nefa tsy afa manoatra satria mbola maka masikarenana entana lafo dia tsy maintsy eny eo zany aloha mbola laniny aloha afaka zay raha hoe midina ny avanana angalanay anazy dia midina automatique ny anay aty ambany fa raha ohatra mbola hoe lafo zany nakanay anazy tsy afaka ny hamono antoko zay dia tsy maintsy mbola mivarotra amin'ny zava-misy aloha zay tsy maintsy mbola hoe mivarotra zay nakanay anazy zany. Na dia ataoko hoe 50 fotsiny ara sisa an'izao mitombahatra alainay amin'ny akabeazan'ireo menaka ireo dia alohanay aloha mivarotra an'izay eo aloha zany tsy njarainay aloha zay eo io zany tiako miririna tsy anapotra an'izany tsy ahafatony renina. Vonona ny ampiatra ny vidin'ireo entana izay noferana ny farany ambony amin'izany ireo mpivarotra raha toa ka misy ny fidinany ny akany azy eny amin'ny mpamogady ary raha toa ka efa lafo avokoa ireo entana efa nalainy teo aloha satria hatreto mbola vidin'ny entana teo aloha no nakana ireo amidy reto ary tsy maintsy izay ihany no andefasana azy ho iatrany ireo mpivarotra. Afaka mampiseho facture zay hoe ty prix anakana ilay entana dia tokony ohatrina zany namarotana ihany io fa zay tsy afaka ny hamono antoko. Fa raha ohatra zany mbola misy stock ohatrany ireo zao mbola lafo nakana ihany ireo nefa ny avany nefa nidina dia laniny aloha ny aty dia zay zay vao afaka mampidina ny anay koa. Dia ny vidiny foana ihany midina arakaraka izay avany eny midina ny ka midina io le hidina vaovao tonga zany tsy maintsy midina koa ny anay raha hoe midina ny avany afakana ihany azy. Androany aloha araka izany dia mbola ny vidiny entana hatramin'izay no hita teny an-tsena. Anisan'ny toerana nandalovan'ny rivodoza ny tao Sandrakaty distriktan'ny Mananara avaratra akoatra ny fahasamban'ny fotodrafitrasa sy ny voly miaina ao anatin'ny fahasairanana noho izany ny fiakaran'ny vidim-piainana ireo mponina any an-toerana. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorsan no mitatitra antsika ny andinindininy izay vaovao izay. Miakatra izay tsy izy ny vidim-piainana ho Sandrakaty distriktan'ny Mananara avaratra amin'izao fotoan'izao araka ny tatitra nataony Victor Wanga mpanao politika monina ny an-toerana raha ny fanazavana ny entany dia ny faratsin-dalana no tena mitarika ho falafosany ireo entana fampiasa andavanandro toy ny vary sy menaka any an-toerana ary tafakatra hatrany amin'ny 9 alina sy 2 hetsy ariary ny gony amin'ny 50 kilao amin'ny vary ao Sandrakaty. Ny lalana zay namboariny Kilbera-Tsirana na tsara dia tsara nataony goudron amin'izao zany tsy afaka tomobile tsony zany izy 2 andro zay anao vao tonga. Ny teteza 37 kilometra io ny tetezana zany tsy misy sarano tanimbolina zany raha tsy namboariny Monsieur Victor Hong namboariko zany io dia tsisy lalana zany any amin'izao fotoan'izao tanatiny nandritra 1975 ka hatramin'izao tsy misy volam-panjakana na ariary nandeha amin'ny lalana io ka potika tanteraka izy amin'izao fotoan'izao miakatra ny vidim-piainana. Ny varotsinjo zany ataoko hoe 9 alina sy 2 hetsy atapy-tanànan'ny Sandrakaty, 8 alina sy 2 hetsy
ambanivohitra Sandrakaty Baritsindry io ny menaka fito alina sy rehetry atapy-tanànan'ny Sandrakaty 20 litres ka aiza ho aiza zany mba fijerevan'ny mpitondra fanjakana sy fijerevan'ny fanampiana amin'ny olona sahirana satria potika tanteraka no mitondra-drano ny volo vary ny lavanila kely zay nandraindraina zany misy diboka tanaty rano. Malohany io dia miantso ny tokony hijeren'ny fanjakana ny zava-misy ao Sandrakaty ny mpanao politika Victor Wanga nambarany fa toy ny mponina amin'ny faritra maro nandalovan'ny Rivodoza tokony homena tosika fameno sy vatsitsinjo ny mponina ao Sandrakaty Mananaravatra. Mbola mifandraika amin'izay resaka fiainan'ny andavanandro izay hatrany mitoetrany ny fanoana ny fitondram-panjakana ireo tatsaha mpamboly sy mpiompy any amin'ny faritra Iorombe. Tokantrano natatsaha 520 indray no nahazo fitaovam-pamokarana sy masom-biby toy ny ondry sy omby vavy be ronono tamin'ity faran'ny volana marsa ity. Vola Sora Velson no mitondra ny andinindininy izay vaovao izay. Tokantrano tantsaha misy 520 ao anatin'ny fikamarana valo amin'ny distrikan'io sy Vohibe indray no sitraka toana ho famatsim-bola ny tetikasan'izy ireo ny raika amin'ny 30 marsa teo. Fanampiana avy amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana tamin'ny alalan'ny FDA vokatry ny fiara-miasa amin'ny fandarana SADEFI sy famatsim-bola ny FIDA. Nahazo fitaovam-pamokarana isan-karazany sy masom-biby toy ny motoculteur 4 miaraka amin'ny remorque, sarety 5, angady-nomby 2, pulvérisateur 3, ondry 820 ary omby vavy be ronono 2, provandy 9 gony, voanahitra 5 kilao, zesika 4 gondy. Ny solontenan'ny fitondram-panjakana nanolotra izany ny governoran'ny Iorombe sy ny prefet-ny Osy miaraka tamin'ny taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny taleparitry ny Jony sy Toakarena Manga. Raha tsy nisy mivelorany filoham-pirenena dia sy tafita koa izao ka izay velorany izay na tonga na rehetrarehetra niaraka ny tady hoe inona no ahafahantsika manampy an'ireo tantsaha ireo, ahafahantsika manampy an'ireo hampela ireo sy asona hampela ireo amin'izay fanjariana ara-tsakafo izay mba tsy antehatra amin'ny fanjakà avao, tsy antehatra amin'ny raha hafa fa dia hoe ianareo hampela afaka mampidi-bola amin'ny fianakaviana, afaka mampiana-janaka ao amin'ny fianakaviana. Izay no tena tadiavinay fanjakana izay. Raha tsy izay dia lasa miankin-doha amin'ny hafa foana tsika dia tsy afaka mivoatra. Manokatra lalam-piariana vaovao an'ny mpiompy aty Iorombe ny fiompiana omby vavy be ronono toy izao izay vaovao porofo fa tena mety aty amin'ny faritra. Misaotra ny fitondram-panjakana tarina Andriamatoa Andry Rajoelina izay soloan'ny gouvernoura tena sy ireo mpiara-miasa aminy aty amin'ny faritra Iorombe fa nahazo omby vavy ronono. Dia faly tokoa anay satria sambany moa amin'izao fomba nisy an'izany hoe omby vavy be ronono izany natolotra anay aty dia manolotra ny fisaorana fena. Ka hitanina isika fikambanan'ny tasaha izay liana amin'izany fa tena azo atao tsara aty amin'ny faritra misy asika ty fiompiana omby vavy be ronono ity, manintana asika hametraka ny fangatahsika atao amin'ny CSA ihosy. Azo antoka ny fahasalaman'ireto biby ireto ary manara-maso izany tsy tapaka ny veterinera aty an-toerana. Kasika ny fahasalamana io aloha dia tsisy mampiahiahy antsika ary tsisy atahorana ny karazana hoe fahadapotea ny toetrandro aty amintsika dia tsisy atahorana ny amin'izay. Izay koa moa vonina lalandava amin'ny fahafatompompy mikasika an'izay. Tanjony toana ny fanatsarana ny vokatr'ireo tantsaha mba ahafahan'izy ireo manatsara ny farim-piainany ka hitataratra amin'izany ny fahatanterahany ny velorano fahasivy. Iresaka politika vetivety isika manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Nanamafy ny tokony isin'ny fiaonandoam-pirenena ny mpamakafaka politika Dany Rakotoson araka ny fitondram-panjakana no manomana sy miantso ny fanatanterahana izany. Ny andinindininy Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoson. Manohana ny tokony isin'ny fiaonandoam-pirenena mialohan'ny fifidianana amin'ny 2024 ny mpamakafaka politika Dany Rakotoson. Fiaonandoam-pirenena izay nambarany fa tokony andalinana ny fiainam-pirenena ary amaritana ny laharam-pahamehana ho an'ny firenena ho an'ny 5 taona manaraka. Nosoritany ity mpamakafaka politika ity fa tokony ny fitondram-panjakana no manomana sy miantso ny fanatanterahana izany. Rehefa mahitsika hoe mbola tsy nilaniana foana ny plan d'émergence de Madagascar, mbola tsy nahitana financement angamba mahatonga mbola tsy voakoatra an'izay dia tokony ametraka fanontaniana ny fitondram-panjakana.
zay fitondram-panjakana zay dia miainga amin'ny fikonan-doha pirenena tsisy afa-tsy ny fitondram-panjakana ihany tokony hamaritra an'izay fikonan-doha pirenena zay ary ametraka an'ireo olana sy ireo zavatra tokony tadiavin'ny vahoaka satria ny zavatra nisy ny fitondram-panjakana namoaka ny programme anasany izy tamin'ireny fifidianana 2024 ireny marina fa nisy no tanterahany fa ny akabetsahany tsy mamala ny filam-bahoaka ny raha malalintsika amin'izao fotoan'izao fa ao anatin'ny fahasahiranana sarotra tsy mahafehy an'le ino zany voka-dratsin'ny valanaretina sy ny voka-dratsin'ny ady any avaratra dikan'izany tokony mametraka fanontaniana ny fitondram-panjakana amin'ny alalana fikonan-doha pirenena izay anasana an'ireo zay tokony anasany an'ireo antoko politika ny société civile ny resaka fiarina rehetrarehetra moa zany ny secteur privé mba ametrahana an'izay politika zany hoe ametrahana an'izay vision zay hoe ao anatin'ny vina hoe inona tokony ataontsika ao anatin'ny 5 taona manaraka ka na iza fitondram-panjakana miakatra eo amin'izay fotoan'izay na iza ny fitondrana miakatra eo dia tokony izay ny vokatrasa avoaka an'izay fikonan-doha pirenena zay no tokony tanterahany zay fitondram-panjakana eo fa manjary lasa tsy mamaly ny filan'ny vahoaka indray no mariany Daniela Koutson fa tsy tokony anasana vangina itadiavy an-tseza ny fikonan-doha pirenena ho tanterahana fa hikatsahana ny fivoarana iraisana na finiavana mpandrosan'ny firenena ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao dia tsy misy afa-tsy ny fikonan-doha pirenena ary fikonan-doha pirenena tsy natao anasana vangy voalohany indrindra tsy fikonan-doha pirenena itadiavana seza fa tena fikonan-doha pirenena hoe ametrahana an'izany atao hoe vinantsika ao anatin'ny 5 taona ao anatin'ny 10 taona manaraka satria tokony hiaika ry zareo ao amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao fa manana fahalemena ry zareo matotsy mivoaka ny PEM ny plan d'émergence ary matombola tsy misapproprier na ry zareo samy zareo raha hitantsika reny solombavambahoaka ny zareo reny miteny hoe tsy prioritaire ny resaka téléphérique fa tokony fampitambarana ny lalana amin'ny district rehetrarehetra aloha no andalinany vola io satria mbola maro any amin'le toerana any ambanivohitra any tsy nahitan'izany atao hoe goudron zany akory ka izay fikonan-doha pirenena zay no ahafana mamaritra tsara hoe fivoarana iraisana zany hoe développement intégré ohatry ny eona marina tokony ilan'ny firenena malagasy ary amin'izay fotoan'izay tsy ny tadidio tsara fa rehefa zavatra iraisana dia mandiangana foana ny fivoarana amin'izay fotoan'izay ngamba vao tena afaka mipetraka amin'ny anaran'ny TGV ny filoham-pirenena mba hisy ny fifampitokisana sy aombiazana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 2024 ny mpamakafaka politika Daniela Koutson dia mihevitra fa tsy azo itovirana ny fanatanterahana ny fikonan-doha pirenena mbola amin'izay lafin'ny politika izay hatrany fa ho an'ny analanjorofo kosa indray sika mbola tsy maharisika loatra amin'ny fanaovana politika ny vehivavy ao analanjorofo nanao antso avo araka izany ny solombavambahoaka ny Madagasikara ho fitao Fenorivo Atsinanana Mohamad Ahmad manentana ny vehivavy mba hisihatra eo amin'izay lafin'ny politika izay vola ravoavy sy Tsiry Rakotorson ambany tahany fandraisana andraran'ny vehivavy eo amin'ny sedra politika ao anatin'ny faritra analanjorofo na dia misy aza ny vehivavy senatera sy solombavambahoaka dia tsisy vehivavy be ny tanàna ao amin'ity faritra ity manoloana io laza ny député voafito tao Fenorivo Atsinanana Mohamad Ahmad nandritra ny fambolekazo nataony fikambanam-behivavy Valomarsa any an-toerana afa tokony mirotsaka an-tsehatra amin'ny fifidianana ny vehivavy ao analanjorofo nitaona ihany koa ny vehivavy mba hanamboatra karapanondrom-pirenena ny député Mohamad Ahmad mba ahafahan'izy ireo mandray anjara amin'ny fifidianana amin'ny solombavambahoaka roa izay ananan'ny district Fenorivo Atsinanana dia misy ny lehilahy ray ny tenako dia misy ny vehivavy ray amin'ny volom-bahoaka fitsaram-pahefana zany amin'ireny communal dia mbola tsisy na vehivavy ray zany na nirotsaka hijerena akaiky misy fifidianana na voasoratra ao anatin'izany ireo vehivavy ireo na tsia mba manentana azy ireo koa anao karapanondro mba azahoany zo mba ahafahany manantanteraka zany fifidianana zany atao Voilengo andrefan'ny district Fenorivo Atsinanana no nanatanterahana ny fambolekazo nataony fikambanam-behivavy Valomarsa analanjorofo nosoritany gouvernora ny faritra Dr Andriamanantena Marcelin fa midika fanamafisana ny fandraisana andraikitry ny vehivavy ny toy izao ny tokony hanomezana lenta mitovy ny lehilahy sy ny vehivavy fa fiainana andavanandro vehivavy miavitra antoky ny fampandrosoana
lovenjafo zany tsika ny karazana kakazonamboly misy hintsiny izy regny misy cannelle izy regny hazo ala maromaro izy regny commune 400 tagnatin'ny district tonga teto daholo ny vehivavy rehetra niarany aiky ny rehetra fa mifameno ny lahy sy ny vavy hoe zatsika tsaraina mandrakariva zay ary omena sehatra bebe koa ny vehivavy isy fandraisana andraikitra bebe koa zany ny ataon'ny vehivavy amin'ireo sehatra fandraisana andraikitra eo amin'ny raharam-pirenena mavitrika ireo vehivavy tamin'ity fambolekazo ity raikitra ny sakoroka teny akatso androany maraina sy tamin'ireo mpianatra izay samy mpianatra moa zany no nifamono adiny mpivady no namaizana trano mahery ny 420 tetsy Mandrangibato Anosy-be jiolaray no maty voatifitra ary afa tafatsoka tany Andranomadio commune be mahatazana Bonglava Omaly ireo ny vaovao misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay nangon'ny namana Volasora Velison hoentina amintsika amin'izao alina izao. raikitra ny sakoroka teny akatso androany maraina ary ireo samy mpianatra indray no nifamono araka amin'ny fampitam-baovao dia tonga nanakorotana ny mpianatry ny ekonomia ny mpianatry ny medicine nanangazy ireo igrevy no ny tsy ivoahany vatsim-pianarana mpianatra Alain ekonomia no naratra notora ny mpianatra ny medicine tamin'ny vato maromaro koa moa ireo mpianatra tsy nanaiky ny kortanina no naratra fa ihany koa ny fitaratra teo amin'ny Konago no pitehany ireo mpanakorotana adiny mpivady no nitarika ny famaizana trano misy 420 tafo tetsy Mandrangibato Anosy-be ny aly ny ala teo araka ny vaovao ray traboina 10 avy amin'ny tokantrano 720 moa ny vokatra izany ny antsovontsy izy mivady tamin'ny fotoana ny piorany afo saingy efa tranga mpiseho matetika moa ny adin'izy ireo ka tsy nampiraika ny olona intsony kinanjo efa may ny trano ka ny hitatra tamin'ireo trano manodidina misaona indray ny fianakaviam-be ny zandarmarim-pirenena zandarirena moniainy Omaly nandritry ny fanarahan-dijiolahy anangalatrompo tany amin'ny toerana atao hoe mandany vosotra fokotany Betsinjovina commune Andolofotsy préfecture ny Miarinarivo faritra Itasy nisy hitrangana alatrombo misarotany an-toerana tamin'iray ora maraina ka nanatanteraka fanarahan-diavy hatrany ireo zandary miasa ao amin'ny poste fixe Betsinjovina rehefa tonga teo amin'ny ilaikizo atao hoe mandany vosotra dia raikitra ny fifandonana satria ny tifitra avy hatrany ireo dahalo ka lavo ny zandary klasy faharoa Rabenaivo Onymahery parfait ary ny zandary klasy faharoa Rabe misandratra toavina Arifetra kosa dia naratra mafy notontosaina androany moa ny fanaovam-beloma farany ny zandary Rabenaivo Onymahery parfait tany Miarinarivo Julay ray no maty voatifitra ary iray hafa kosa tafatsoka io ny vokatry ny fifandonana teo amina Andiandahalo Sakianafika sy ny miaramila avy amin'ny 2e bia Andranomadio commune be matazana Bonglava Omaly vao nahita ampitandreo filaminana ireo dahalo dia nitifitra avy hatrany ka teo naraikitra ny fifampitifirana basy vita gasy iray ody gasy sifle no tratra teny amin'ilay dahalo laviny miaramila vaovao amin'izay resaka tsy fandriam-pahaleman'izay hatrany tonga namangy sy nakahery ilay zandary naratra no ny fifandonana tamin'ny dahalo tany Andolofotsy faritra Itasy ny komandany zandarmerie-pirenena sy ireo tompon'andraikitra maro androany tetsy amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandrena fanatedina etsy amin'ny hôpitaly Omi no tsaboana ilay zandary naratra noho ny fifandonana tamin'ny dahalo tany Andolofotsy faritra Itasy nankahery azy teny an-toerana ny komandin'ny zandarmaria-pirenena sy ireo tompon'andraikitra maro amin'ny zandarmaria Nazonao ny akasitrana fa ny fahasahina sy ny fahavolona fa ny asana tsy very mainy na ny olona nitifitra nareo na ny asana ataonareo mitadio fa misy tsy maintsy finatoy an'izao nankahery ny zandary eny Akanja ny sekretera-panjakana misahana ny zandarmeria eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena raha ny afatra izay napetrany tamin'ny komandin'ny zandarmaria-pirenena ary nanamafy izy ireo fa hojerena manokana ireo tradoza eo am-panatanterahana ny asa indrindra raha misy fiantraikany eo amin'ny zareo izany. Ny general sekretera-panjakana miadiky ny zandarmeria
ministère fiarovana moa zany raha natsona tarby teo amty famanginandroany ty dia nanizy dia nanizy niatrika ny teto dia efa nampitondra ny fialatsiny izy fatao marary satria zava-dehibe aminy tokoa ny atao hoe trandrasana amizao satria tsy maintsy ny lehibe no makahery an'ireo zandary zay ny mpiantsy dia nametraka ny fialatsiny izy fa misy asa tsy maintsy ataony am'izao fotoana zao dia tsara ihany manamarika zay zavatra zay dia tiaka ihany koa ny manamarika fa ao anatin'ny fitsinjovana sy fikarakarana ny zandary maratra tohitony dia misy koa ny vokatsy tsy maintsy ho raisy ny vokatsy moa ny azo ilana azy satria sanction positive le izy dia ny fijerena ny mety rasanatry misy incapacité izy ijerena ny dokotera azahoana vola zany rehetrarehetra zany satria ratra azo teo perinasa le izy dia ankoatran'izay koa misy ny fitsinjovana ny any amin'ny fort de grade efa nyteneniko teo dia mety ho telo ka hatramin'ny taona fa iny moa ny commission mandinika iny zany arakaraky ny gravité na ny alehibean'le fahapoazana mahazo n'le zandary raha tsy ivona dia nandritra ny fanarahan-dia noho ny jiola nangalatromby tao mandany vositra fokotany Betsinjovana commune Andolofotsy préfecture-ny Miarinarivo no naratra ity zandary ity ary nahalavo ny zandary iray hafa. Mbola vaovao ny mahakasika ny zandarmeriam-pirenena hatrany namokatra voly fanondrana ny eo amin'ny faritra Analanjorofo entina edina amin'ny alatra lavanilina efa misy ny paikady entina amin'ny ity taona 2024 ity raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra avy any amin'ny zandarmeriam-pirenena ny Analanjorofo. Efa misy ny paikady entina amin'ny ity taona ity mongorana ny alatra lavanilina ao amin'ny faritra Analanjorofo. Io nambaran'ny lehiben'ny vondrom-pileova ny zandarmeriam-pirenena ny antoerana nandritra ny fankalazana ny andro ny zandarmeriam-pirenena. Namatra tamin'ity taona ity moa zany dia ny hoe namanao ny zandarmeriam-pirenena. Raha mikasika ny fandriam-pahalemana zany amin'ity taona ity dia efa misy paikady izay napetraka ny fitondram-panjakana moa zany ao anatin'le velirano voalohany makasika nay atao anatin'ny zandarmeriam-pirenena. Tsika ty Analanjorofo moa zany ny resaka alatra lavania sy ny fandikan-dalàna makasika manodidina ny resaka fiariana vanila io tena mibahan-toerana. Ka dia efa misy paikady zany natao amin'ity taona ity ahafahantsika manatsaratsara kokoa ny fiarovana ny zany fiariana lavania zany. Tsisy fampandrosoana raha tsy misy fandriam-pahalemana hoy ny governorana Analanjorofo. Ka tsara fa ny zandarmeria mahasana misehatra trany ambanivohitra rehetrarehetra any misy an'ilay tsika hoe poste fixe misy tsy hoe poste avancé any amin'ny commune ambanivohitra any nisany hoe mametraka an'izay fandriam-pahalemana izay indrindra fa tsika moa aty Analanjorofo ny resahana dia miaina amin'ny famokarana voly fanondrana indrindrandrindra ny lavania moa zany izay hitantsika fa marisarisa ihany ny fandriam-pahalemana ny amin'izay dia fa raha roa taona tatoato aloha zany dia fa metsara tsikelikely zany ny vokatra azo amin'izay tsy fandriam-pahalemana ateraky ny vokatra famokarana lavania izay. Etsika maro no nentin'ny vondrom-pileova ny zandarmeriam-pirenena Analanjorofo nankalazana ny andro ny zandarmeriam-pirenena. Ankoatra ny fifananana ara-panatanjahantena nisy varavarana misokatra nentina nampahafantarana ny zandarmeriam-pirenena. Ifatika amin'ny lafin'ny fampianarana isika meroso ny asa fanamboarana ny CEG manara-penitra sy ny commune ambanivohitra Moramanga amin'ny izao andalam-pahavitany izao dia efa nahazo fitaovana sady ity CEG manara-penitra ao Moramanga ity mitatitra ny andinindininy vaovao vola ravoavy sy Mamy Rasamboely. Eo andalam-pahavitana amin'izao fotoana izao ny CEG manara-penitra naory ny fitondram-panjakana ao amin'ny commune ambonivohitra Moramanga. Ity CEG manara-penitra ity izay tetikasan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina misy rihana ary manana efitra 420 ny CEG manara-penitra eto. Ankoatr'izay ahitana efitrano fisakafoanana sy fizahan-pahasalamana. Tanjonay misy ny anaranay amin'ity fianarana ity izay manara-penitra vaovao be ity. Famisaotra amin'ny fitondram-panjakana izay efa nameny ity fianarana mahafinaritra be ity. Dia misindrindrandrindra ho an'ny filoha velona misaotra anazy efa nomeny ity. Mahatonga ny maraina teo ireo fitaovana an-tsekoly avy tamin'ny fitondram-panjakana nahitana seza CW nandray ireo fitaovan'ireo no sady nijery fotony ny fisotro ny fananganana ny CEG manara-penitra ny lehibe ny farim-piadidi-pampianarana Ramatoa Razanamino Lisiana sy ny solo-mavambahoaka Rajobelina Loverzo. Ny zavatra hita dia mahavelombolo satria dia efa ho vita tsy ho ela angamba zany ity CEG manara-penitra ity
zay mariana fa tetikasan'ny filoham-pirenena ary anisan'ny fototra afitrasa tena hoe faran'izay ngeza indrindra atao anatin'ny district Moramanga. Haintsika tsara fa ny sujet Moramanga, sujet mpanjakana dia betsaka loatra ny mpianatra ao ary ny fisian'ity zany dia mamamy olana. Dia amin'izao fotoana zao eo amin'ny 70 ny asa eo angamba no atao hoe efa vita nefa dia efa tonga sady indray zany zao ny fitaovana ny table banc izay ahafahana moa zany mameno an'ireo salle de classe ireo ahafahany ankizy mianatra rehefa aoriana kely eo. Marina fa mazaka mpianatra hatrany amin'ny 200 isa ny CEG manara-penitra ao Moramanga. Dia iny vaoviny ihany koa no mitondrantsika ho eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena ho an'ny Tomasintsika amin'ireto vaovao ara-panatanjahantena maromaro reto satria dia betsaka ny hetsika tao an-drenivohitra betsaka misaraka tao nandritra ny faran'ny herinandro. Beach rugby izay no entintsika manomboka ny fotoana mpianatra maherin'ny 700 no nandray anjara tamin'ilay hetsika Esprit Beach izay nokarakarain'ny 974 Action sy ny Ligue Rugby Antsinanana. Fanadihadiana avy hatrany. Ankizy mpianatra avy amin'ny sekoly valo teto Tomasina voalohany ny isa 720 no tonga nandray anjara tamin'ilay hetsika Esprit Beach izay nokarakarain'ny 974 Action avy atsy La Réunion sy ny Ligue Rugby Antsinanana. Tafiditra tao anatin'ny hetsika ny fifaninanana teo amin'ny Rugby Beach. Nahazo ny laharana voalohany teo amin'ny sokajy 14 sy 15 taona ny mpianatra avy ao amin'ny CEG Mangarano ary laharana faharoa ny mpianatra avy amin'ny CEG Augagneur. Nandrombaka ny laharana voalohany kosa teo amin'ny 12 sy 17 taona ny relève ary ny laharana faharoa dia ny CEG Ratsimilao. Lasa ny Académie Rugby Antsinanana kosa ny amboara teo amin'ny vehivavy. Efa voafen'ny ankizy mpianatra ao Tomasina ny Rugby Beach. Amin'ny ankapobeny aloha azo lazaina hoe nafinaritra dia nafinaritra tokoa satria na mpiara milalao tanana hoe nanana fo sport daholo ekeko hoe misy hoe tosy mafimafy fa samy mahay nandefitra daholo zany zay zany tena nafinaritra tamin'izy satria regny manko raha amin'ny ankapobeny ohatrany hoe misy sokasoka kely foana dia matetika misy fedivana fa tamin'ity aloha dia milamina. Moray ve le Rugby Beach? Raha amin'ny hevitra aloha dia moray ary afaka ianarana kokoa satria zava-ty base kelikely fotsiny dia efa afaka milalao ianao. Inona mahasamihafa azy amin'ny Rugby tsotra? Amin'ny Rugby tsotra mahasamihafa anazy ngambany amin'ny beach misy règle hoe sans placage ohatrany io zao tsisy placage zany hoe mba éviter an'le risque zany mba ahafahan'ny ankizy milalao anazy dia tsy nasiana placage dia zany hoe tosana touché fotsiny dia efa afaka mandeha vao touché dia apetraka amin'ny baolina dia reprendre ny jeu. Misy le esprit napetraka ao anatin'ilay tontolon'ny fanatanjahantena rugby tsy hoe fanatanjahantena fotsiny le izy hitanao hoe mahomby afaka ampitana hafatra tsara ve? Afaka ampitana hafatra tsara satria mamle anatra sy lesona hoan'ny ankizy le izy mba ahafahany mietsika zavatra mety hoe zavatra hoe eo amin'ny fiainana zany satria mamola volan'ny sainy iady eo. Inona ohatra le zavatra tombontsoa azon'ny ankizy amin'le izy afaka milaza ve? Amin'le filalaovana rugby? Ankoatran'ny rugby? Ahoana? Ankoatran'ny rugby? Ankoatran'ny rugby fanaovana sport zany. Le fitazana hoe nisy resaka fitazana tontolo iaina na tontolo satria zao amin'izao fotoana zao azo lazaina hoe ety amin'ny place ary moa zany dia hitantsika tamin'ireo somary nisy anana kely dia ny ankizy zao nasina nanalany fako teo dia ireny zany dia efa nisy amin'ny amélioré ny saina reny lala zany filalan'ny toneka mafinaritra be le kilalao aprala iny ka mafinaritra be le manao beach tsara zany mafinaritra anake. Inona mahasamihafa azy amin'ny rugby tsotra fijerinao? Mahasamihafa azy amin'ny beach tsotra zany ty tsisy placage fa tosay fotsiny amin'le beach tosay fotsiny dia azakazaka fotsiny zany ilaina dia pasipasy. Morain'ny ankizy ve le izy morainareo ve?
morainy akizy le rugby akoatra ny marigby azy misy ihany koa ny fitazana atao anatiny hitanao hoe matafita hafatra misaka fitazana hafa ve le zavatra atao anatin'le beach rugby afaka manome ohatra ve no le hoe akoatra ny mahafanatanjahantena azy misy zavatra hafa voizina ao anatin'ilay zavatra fanabeazana sy fitezana zay ataon'le fanabeany ao rugby académie rugby antsinananao zay reza manabeany ary-tsaina ara-batana ara-kolotsaina koa dia sarany be zany pitonjany amin'ny académie rugby antsinanana zany fa nanatosany zay bitsy zay nataony aty tetanjao ty fa sarana be nareo mpanao gazety sy zay nanjanjara teto rehetra sarana betsaka indrindra. Ny lohany lalao dia nisy ny fanadiovana faobe ny tora-pasika ilalaovana izay tafiditra amin'ity hetsika ity izay ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Afapo nandritra ity hetsika ity ireo mpikarakara azo niantoka ny sakafo atoandrondreo ankizy rehetra nandray anjara. Mbola amin'izay taranja izay ihany ny ekipan'ny rugby club Relève sy ny ERT école rugby Tanabizy no nandrombaka ny amboara ho an'ny tournoi rugby beach ho an'ny Scratch Expert sy ny Elite fifaninanana izay notanterahana teny amin'ny tora-pasika ny Borny Tomasina. Fanadihadiana. Akoatra ny mpianatra dia nisy ihany koa fifananana rugby beach ho an'ny olon-dehibe nandritra ny hetsika Esprit Beach ny tontolo andro ny Alahady. Klioba misa 9 no nandray anjara tamin'ity fifananana rugby beach ity ka ny 12 dia ekipa avy ao Tomasina. Nanana ekipa roa ihany koa ny Fimpirizo izay namaly ny fanasany ny 974 action sy ny ligue atsinanana tamin'ity hetsika ity. Teo amin'ny Sokajy Expert ary dia ny ekipan'ny RCR Rugby Club Relève no nandrombaka ny larana voalohany ary ny 15 tandem no nahazo ny larana faharoa. Ny Sokajy Elite kosa indray dia ny ERT École de Rugby Tanabizy no nandrombaka ny amboara nahazo ny larana voalohany ary ny Académie Rugby Atsinanana no nahazo ny larana faharoa. Teo amin'ny vehivavy dia lasa ny Académie Rugby Atsinanana ny amboara rehefa nandresy ny Rugby Club Relève. Esprit Beach holandesa Montpellier maillot original top Montpellier reny. Isan'ny nandray anjara tamin'ity fifaninanana beach rugby ity ihany koa ny Fimpirizo izay hita ho sahirana teo amin'ny lalao roa voalohany. Teo ihany koa ny tsy fahazarana amin'ny lalao amin'ny fasika. Na izany aza dia naina nanome lesona ireo tanoran'ny Tomasina ireo mpilalao rugby zokony avy aty Antananarivo. Le rugby beach zany nafinaritra be satria teo ihany hoe fanalana azy nefa nisy fifaninanana izy dia natao le fifaninanana dia tonga tamin'le tanjona ihany hoe phase finale dia eo moa mbola hita hoe iza mihazoazo fa mbola miady zany. Mora hay ve le rugby beach? Mora azo ihany izy zany satria le tsy fisian'le fasika any Antananarivo zany tsy mahatonga azy hoe hay fa le aty amin'ny faritany zany efa mezatra zao le any fa lenay moa zany entina efa nazara tena ihany koa le amin'ny rugby amin'ny fasika. Inona mahasamy hafa azy amin'ny rugby beach raha ny fijerinao azy? Mahasamy hafa azy fotsiny zany izy zao le tsisy placage sady tsy misy koa ny anona fa touché resaka touché amin'ny tanana zany no atao aminazy kanefa mbola sarotsarotra raha tsy misy ny aina satria fasika ny lalaovana fa ezaka zany hoe mba ho any amin'ny faritra dia manao ohatr'izao foana. Mahafinaritra aloha le rugby beach satria mampanapanaitra anazy mba miova zany le mba manaraka manandavo zany malagasy satria mbola zavatra tsisy toetra Madagasikara le izy fa zao le izy tena voazina zany sy fahalalana mibetsabetra fa mahafinaritra manao an'le izy satria izy haingo. Androany ve anao vao nanao an'le rugby beach? Androany vao nanao an'le rugby beach aloha fa hitako hoe mahafinaritra sady mora hay ve le izy? Mora hay le izy ka mora hay le izy satria
da manle mampomamoromay an'le izy a le olona mpikavakava sy le oso bisportan'le izy a manohy hoe ohatrzao ohatrzao hoe ohatrzao ny tokony atao ohatrzao ny tokony tsy atao satria le izy tsotsakely a satria tsisy placage fa resaka atosé amin'ny tanana mba voakasika ny tosé amin'ny tanana anankiroa le olona dia misy premiera faute dia misy deuxième faute mba voakasika injoa anao fantelo dia mivadika amin'ny adversaire le baolina fijereko azy lo mahafinaritra le izy fa indrika eo amin'ilay tsy fahazarana zany ny problèmenay satria ny terrain fasika voalohany indrindra tena ny Antananarivo a tsy fasika fa terrain tena terrain tsara dia nanao sarotra ihany mora ay ve le rugby tena mora kely mihitsy ohatran'le vitsilita aloha atosy zany le izy atosy amin'ny tanana roa tosé dia ohatran'ny hoe mely amin'ny akay zany na hoe orge akoatra ny lalao rugby dia nanararoatra ny ankantony torapaty Tomasina ny mpilalao ny Fifirozo. Tafita ny afatra ho an'ny ligy ny Atsananana sy ny 974 action avy atsy La Réunion raha nanao ny tombanezaka atao anatin'ilay hetsika Esprit Beach izay nitaterahana tany Sainte-Marie sy Tomasina tamin'ity faran'ny herinandro ity. Fanatedy. Tratra ny tanjona ho an'ny hetsika Esprit Beach izay niarahan'ny ligy ny Atsinanana sy ny 974 action nanatotosa tamin'ity taona ity hoe Andriamatoa Andriatanjona CTR ligy na Atsinanana. Raha telonjato ny ankizy nandrasana dia tafiakatra 700 mahery izany tao Tomasina raha natratra 420 tany Sainte-Marie. Raha hoan'izay andehan'ny tamin'ity taona ity zany a dia amin'ny ankapobeny dia azo tenena hoe tafita ny avatra indrindra moa zany ho an'ny tany Sainte-Marie satria voalohany samy manotamin'izy ireo nisy fifananana lalao rugby tsy tivitra hoe pitch rugby anisan'ny voatafita zany voalohany indrindra ireo soatoavina rugbystika izay aperaka ary ienana zany raha ho an'reto Tomasina koa zany niezaka ary nanaja izay ireo ny établissement scolaire sy filiovana ary isorana be lehibe izy ireo satria nitanjona amin'izy ity moa voalohany indrindra dia entina anabeazana sy hitaritana an'ireo ankizy tanora zany hanao fanazaran-tena. Akoatra ny mahafanatanjahantena azy inona ihany koa ny zavatra hoe natao tao anatin'ilay Esprit Beach tafiditra tao anatin'ilay Esprit Beach zany nisy ny fambolekazo izay natao tany Sainte-Marie tamin'ny herinandro lasa fa isy ihany koa nefa fambolekazo tsy ho ela izay atao Tomasina zany misy ihany koa zany fiofanana namenandreo animateur tany Sainte-Marie zany ary misy ny fiofanana namenandreo ankizy mpianatra tenivony sekoly zany nandeha Tomasina na tany Sainte-Marie fiofanana mikasika ny fiarovana tontolo iainana raha antsika malala moa fa nisany sedra olana ny mpanao fanazaran-tena noho ny fiovaovan'ny toetrandro ka izay indrindra zany hoe nanomezana azy ireo fiofanana mba hikajy sy kolokolo ny tontolo iainana mba hanana tontolo iainana miritsy zany tsy fiainana miritsy fa antsika manao fanazaran-tena. Mora tafita tao anatin'ny ankizy taty amin'ny faritra Atsinanana ve ilay rugby beach? Rugby beach efa fatao matetika izy io zany ary efa zarazara zany nareo anatin'ny établissement scolaire na ny club ny zavatra misy fotsiny amin'ny voalohany somary misy fahasairana kely fa amin'ny ankapobeny zany tafita izy io satria ny beach rugby anisan'ny sehatra iray idiry anatin'ny rugby eny ambony gazon na ny rugby à 15 na rugby à 7 ary anisan'ny nakafihany zany ireo ankizy indrindra ny ankizy moa no tena taretina tamin'izy mba hiditra anatin'ny rugby ary tsapany tokoa fa efa manomboka aty izy ireo raha ho an'ny nomaly zao ny ankizy dia nisy mpandray anjara valao sy efajato izy ireo tonga namahakantso tsy zavatra zany mba tsapany tsara hoe efa manomboka akafiziny ankizy zany rugby tsy araka ny fanazavana nomeny Henri Claude filohan'ny 974 action La Réunion dia izy mpianatra avy any Sainte-Marie sy avy ao Tomasina hiazo ny La Réunion amin'ny volana Mai andray anjara amin'ny hetsika Esprit Beach aty amin'ny Océan Indiana. Amaranantsika izay resaka Esprit Beach izay dia isan'ny nampiavaka ity hetsika ity ny carnaval lehibe izay namakivaky ny tanàna nandraisan'ireo mpianatra maro be anjara atao Tomasina itao nisy moa ny afatra nampitaina amin'ny fanentanana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana nandritra izany carnaval lehibe izany. Dia arahantsika ary ny andinindininy izay.
toy ny mahazatra ny mpikarakara amin'ity hetsika esprit beach ity dia nisy hatrany ny carnaval lehibe nandraisan'ireo mpianatra anjara namakivaky ny tanàna. Nandritra ny filaharana dia nisy hatrany ny fanentanana ho amin'ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ireo lalana izay nolalovan'ny carnaval. Niainga teo amin'ny lapan'ny tanàna ny carnaval ary namakivaky ny tanàna ny azo any bazary be ary ny farana teny amin'ny torapasika nanaovana ny fifaninanana. Ary amaranantsika ny fotoana amin'izao ariva izao dia mbola lafo ny fanatanjahantena ihany any Tany Tomasina nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny alahady teo tao amin'ny gymnase ny CST Tomasina any tao-piketroana 2024 eo amin'ny taranja kickboxing nanatrika ny fotoana tamin'izany ny filohan'ny federasiona tato vao avy hatrany. Anisan'ny olana sedra ny taranja kickboxing ny tsy fampin'ny fitaovana tanjon'ny filohan'ny federasiona nefa no ampiakatra avo ity taranja ity ka ampisongadina ny sainam-pirenena malagasy amin'ny alalan'ny zava-bitandreo mpikarotra ao anatiny. Isy ny ezaka ataon'ny federasiona amin'izany fampitaovana izany. Ny kickboxing hitantsika fa taranja tokony farany hatanjaka indrindra eto Madagasikara ary zay manontanigetrako ahatonga io taranja io hitazony laharana voalohany eto Madagasikara. Ny olana ny kickboxing teo aloha dia tsy fampiny fitaovana satria ny ligue 10 misy amin'izao tsisy manana ringa ka dia hoezahantsika anatin'ny fotoana fohy na dia lafo vidy io ringa io hanana ny ligue ringa farafaratsiny aloha ny isaky ny renivohitry ny faritany ato hivatsenantsika ringa hivatsenantsika fitaovana ary zay mamaha federasiona ny ray aman-dreny fa dia anjaranay zany no hametraka zay lazany kickboxing zay. Mitovy tanjona ihany koa ny liga Atsinanana dia ny fampikarana avo ny taranja kickboxing miandrandra ireo fionana samihafa izy ireo ahafahan'ireo mpikatroka mifanakalotra kefa sy mampitombo ny fahaiza-manaonjy. Mbola ho avy fotoana iantsonay ireo ligy namanay mba hifanakalotra kefa aminay ary zay dia vonona amin'izay sport na combat mety ho avy na eto toerana zany na any Antananarivo na any faritra hafa iny fa na any Ampitandranomasina. Ny dingana manaraka hatrenay moa zany dia miandro ny programa avy any fédération dia mieritreritra zany zahay zao fa hanao rencontre mba ahafahanay mifanakalotra ekefa amin'ny any amin'ny mivoaka ny faritra ary manoloana an'izany dia miandry ny rencontre nationale zay indrindra fa rencontre internationale.
ho an'ny gouvernoura ny faritra tsinanana dia narahina asa vetrany ny fampanantenana fanohanana ny tarandra kickboxing akanisy ny fanolorana fanampiana nisongatina moa ireo rehetra ireo nandritry ny fanokafana ny tao pikatroana roa amin'ny 24 eo amin'ny taratra kickboxing izay notontosaina ny alady teo tany Toamasina. Dia misaotra anao hatrany toko lasy toko vavy sy niara-dalana aminay tamin'ity androany ity tao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao isaorana ireo rehetra nanatosany vaovao ihany koa tamin'ity androany ity. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka elomata 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.